ampifaliana mandrakariva no miona toy zao ry havana sy hain'ny tenin'Andriamanitra sika andray fampianarana tsara zavy koa hoentinao amin'ity toloandro ity indray. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesosy Kristy, Andriamanitsika sy mpamonjy, ampitomboana ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra sy Jesosy Tompontsika. Amen. Alakamisy 10 aprily 2022 imbanijinantsika no hevitra hoe manazava ny mpino ny tompo. Andeha ry havana hideran'Andriamanitra isika. Halleloia! Mideranjo Jehova fa tsara izy, fa mandrakizay famindram-pony. Iza no malaza ny asa lehibe ataon'i Jehova na mahatonona ny fidarana azy rehetra, sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Jehova, tsarovo araka fakasano ny olonao, fangeo amin'ny famonjenao aho. Ahitako ny soa azo ny voafidinao, ifalika amin'ny fifalifirana ianao, iraviravoko miaraka amin'ny lovanao. Amen. Yes.
mivavaka isika. Ry Jehovah tompoandriamanitra io, Andriamanitra mazava ianao ary mitarika ny olonao andeha amin'ny fahazavana. Midera sy mankalaza na ranomasina izay mivavaka aminao. Tompo, malona ny fahalemenay dia mangataka famindramponao, mamindrafo amin'ny ary-mamelahany alikay. Hafao izahay. Feno fananao masina izay hanazavanay ny amin'ny fanambarany teninao, ziovakina aminay, amantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Aminaran'i Jesosy Kristy, mpamonjy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny ity ravana malala ditonao amin'ny filazantsara araka ny Lioka, toko 1:10, ny 3:30 hatramin'ny 4:30. Mivako toy izao aminaran'i Jesosy. Tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ao an-davaka na ao ambany vata famarana, fa petrany eo amin'ny fanaovan-jiro izy mba ho hitan'izay miditra ny mazava. Dia masonao ny jiron'ny tena, koa raha tsara ny masonao dia mazava ny tenanao rehetra. Fa raha ratsy izy dia maizina koa ny tenanao, koa tandremo fandrao maizina ny mazava izay ao anatinao. Ary amin'izany, raha mazava ny tenanao rehetra ka tsy misy maizina dia zava avokoa izy rehetra, tahaka ny jiro raha mirehitra tsara ka manazava anao. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy, ilay mpamonjy atsika, ilay fitiavan'Andriamanitra monjy izao tontolo izao. Mofinaina vakina tamintsika teo ravana kahentsika dia ny Lioka toko 1:10, ny 3:30 ka 4:30. Anatra taon'i Jesosy tamin'ireo izay naino azy. Mijoroa ho fanasina sy fahazavana. Zany ravana. Mijoroa ho fanasina sy fahazavana. Mba ho hitan'izay miditra amin'ny mazava, hoy ny teny. Apetraka eo amin'ny fanaovan-jiro izy, ny 3:30. Tsy atao amin'ny takona na fenina ny mahafahazavana izao tontolo izao ny mpino. Ilaina ny mijoro vavolombelona, mijoro na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Tsy vitsy ravana, ireo miafiafy tsy sa manambara amin'ny hafa akory ny maha-kristianina azy, fa zao ny hafatra, sahia manaparehaka ny hazavana. Mijoro ho fanasina sy fahazavana. Mazava ny teny rehetra ravana, raha tsara ny maso. Mazava ny tena rehetra raha tsara ny maso. Enkinan-javatra betsaka ny fomba fijery ny fiainana amin'ny ankapobeny. Davida, raha niarika ny Goliata, dia tsy niahaviny na nilaza no hitany, fa aminy dia olona tsy miforo, tsy mpino no manoloana azy. Toy izany koa ny mpitsabo tany amin'ny andron'ny Josua sy Kaleba. Miara-miasa soa ny zavatra rehetra raha tsara ny maso. Mijoroa ho fanasina sy fahazavana, tandremo sao maizina ny mazava ao anatinao. Mampieritreritra ravana ny tantaram-pirenena, mba olo ny finoana daholo ny ankamaroan'ireo mpitondra isan'ambaratonga. Rehefa any am-perinasa nefa, toa olona hafa mihitsy indray ny tazana. Ao ny mpanao kolikoly, ao ny mpandainga, ao ny manararaotra fahefana. Toa miny manadino ny fampianarana sy ny toromarika omena azy izy ireo. Ho anao koa, tandremo sao maizina ny mazava ao anatinao. Mijoroa hatrany na hatraiza na aiza sehatra misy anao. Mijoro fanasina sy fahazavana. Mba hazava avokoa izy rehetra. Mba hazava avokoa izy rehetra. Ny fisian'ny mpanompon'Andriamanitra izay tena mijoro tsara ho fahazavana izao tontolo izao any amin'izay sehatra sy toerana misy azy, dia tena misy akony amin'ny hafa. Mahatonga azy ireo hanapa-kevitra handraisafidy tsara koa. Raisindray izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay maneho ny hijoroana ho fanasina sy fahazavana, mba ho hitan'izay miditra sy mivoaka, fanazavana ny mason'ny teny, ka ho mazava avokoa ny mason'ny teny. Tompo, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary anapahefana amin'izany. Ena, anjaka ihany koa ny fahazavanao, ka anehoana ny fihavananay ho tahaka ny amin'ny ao amin'i Kristy, ka natanterahana ny fifanekena ary mitondra ny mazava ho anay. Tompo, tahiry manandraikitra ny fitsaboana ka nasitrahanareo marary mila ny vavakay. Amperezy ireo manamanjo, anohanareo mareo sikolona sy sahirana, hitahinao ny fiazakazanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampimizaro anay mahatsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay, ka hiasa mahery ny fananao masina amin'ireo tompona arak-panjakana sy vahoaka malagasy. Ny vavakay dia ho teny aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra sy mpamonjy anay,
zay nampaantrina koa ny vavaka manao hoe raha na eo zay ny an-danitra ho masinina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany ho takiny ny an-danitra eo ny anio izy anina sahaza ao anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay amen. Ho tanteraka aminao ny tsodrandro izay totra anaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra aloha raha ny fanantenanany hameny fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo no ny finoanareo mba hampitomboana be dibe ao aminareo ny fanantenana no ny hery ny fanahy masina. Amen. Dia an'Andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.